sy Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lalao antsika! Lalao Telma 038 sy 034. Za koa Telma, za koa mahazo cadeau. Isaky ny mampiasa tolotra manomboka amin'ny arivo ariary ianao dia mahazo cadeau foana. Ie! Mahazo cadeau foana! Na amin'ny numéro vaovao 038 na 034 anao sady mandray anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy any amin'ny faran'ny lalao. Fisarihana azahoanao finday avo lenta toy ny Poco F2 Pro, kit mbaliaka, TV écran plat isan-kerinandro ary moto Vespa mavomavo tsara be. Ndao hilalao e! Lalao antsika! 038 sy 034, za Telma, za mahazo cadeau. Mandroso ramose. Mandroso. Manao ahoana ramose? Mazava tompoko. Ato ve le Ato indrindra ka, ato indrindra. Ah, ah, le hosodoko le fampiratiana ny Ato indrindra ka. Rakotokely. Ah, eh. Fampiratiana mikasika ny zay ne sady fampiratiana ny varotra euh, ireo karazana hosodoko izay nataony. Azonao? Ka Maro fosiko dia mahay izy mahay mahay mahay. izy. Koa dia- Eritreretinao a, eh, eritreretinao a. Tao amin'ilay tokantrano anankiray tena feno feno an'ilay asa tanan'i i Kotokely io daholo. Ary nisy vazaha niteny mihitsy hoe tena Fidiko daholo ireo a! Ary eritreretinao ny vidin'izany a! Mahavidy trano anankiray ry ngaty. Za aloha ankafiziko e! Le fomba fanehoany an'ilay Ka zao le izy ramose a! Ilay. Zao le izy, ela be zany fa dia manasa anao aho hitsidika ny ato amin'ny Tena fampiratiana. efa tsindry taona mihitsy ahako e! Mandroso ianao, mandroso ianao ramose. Eh, ty ty zao no tableau nataony farany ty, tableau an'ny tanànan'i Fianarantsoa io, io no farany nataony io zao, io zao hoa le ery ambony ery, de tanana zao io tazantsika io, tanana ankavanana fotsiny io de ny tanàna rery zao reto tazantsika ery Ty zao ny ohatrinona ity? Io zao eo amin'ny Efatra alina sy telo hetsy. Efatra alina sy telo hetsy io. Antonony ihany an? Antonony, Raha sady tsara. ny raha ny laza sy ny fahaizan'i Ah, Koto kely izy kosa. tsy tsy manao lafo izy ka, Ah, tsy antonony. manao lafo izy. Eny ary fa dia misaotra betsaka fa Ah, mbola misy ka, hiverenako le- mbola misy, ary ity no tena za, ity, ity ny sangan'asa vitany farany ity. Ity. Ianao kosa rangahy ty dia tena be vazivazy. Zay fa Ah, dia- ka tena izy izao, sanga ity hono zany a. euh, Tableau anie io e. Eny, ka io tsangan'asany farany io. Ty ve tsy le fanoratana le Ah! Sangan'asany farany io, io. De tena marina ve zany ramose? Tsy tsy vazivaziko aminao zany marina e, tena i io sangan'asany farany. De inona zany zao io, io inona io? Io aloha tsy de haiko fa aleo angambany izy antsoina raha ohatra ka tsy de maika ianao. Ah tena tsy io mihitsy fa mahaliana ahy. Tsy maika ianao? Tena mahaliana ahy. Za zao raha mieritreritra an'ity zany zao an. Mieritreritra an'ity Oka de. oka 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 fa aleo antsoiko izy, aleo antsoiko izy an. Mpanakanto marina an. Fatratra, tena fatratra mihitsy. Mahay izy e, cute kely e, mahay. Sady azoko mihitsy izao ny tianao ambara amin'ity habakabaka tsy hita pesipesenina, tsy hita nonoa dia misy an'ireny kintana sy planeta maro ireny. Izay izao no tiany ambara amin'izy ity. Tiany ho lazaina izany izao raha azoko tsara dia hoe na dia midadasika be ohatr'izao ary dia misy mamiratra ihany. Ilay asa tanana, hum! Ary manaiky an'i Koto kely mihitsy aho. Faly mahafantatra anao tompoko. Izy no Koto kely. Izy indray dia mpankafy mpankafy tableau izy. Za manaiky Mpankafy Ramose, tableau izy. manaiky aho. Fatratra, feno. Fa eto amin'ity tableau ity no Feno e. tsy hainy. Efa azoko ihany ilay zavatra tianao ambara amin'ilay ilay asa tanana fa aleo enao mihitsy ary ny tompony mihitsy mba tiako manazava an'ilay eritreritra feno filozofia amin'ny manambara ny ity tableau ity. Maître. Io tiako aloha ny mametraka fanamarihana kely fa rehefa manao ny asa tahaka an'izao an, dia miainga ny aingam-panahy, mitetitety. Miainga ny aingam-panahy, mitetitety ny zavaboary. Dia alaina ny tetra, dia iny no avoitra Ho hita. Zany hoe le eritreritrao mihitsy zany no avoatranao a, manao an'le tableau, zany hoe alefa zany le. Le izy fa aleo izy ihany aloha. Aza hilikiliky izy an, Iny azafady. fa izy an mianatra mandalina dia manao explication, ty zany zao an, ty fary iray an, Reo zany an bassin io zany, bassin io. Ouais ouais ouais. Fa bassin an feno poisson. Feno poisson? Feno poisson. Ka hono aho e, hum, ahoana moa no maha rano an'izao maintimainty be io de Rano aiza zay poisson? Io zany an rano, rano mainty io, azonao ohatran'ny hoe stylo zany de ao zany maka rano mainty an, Non! Non hono. Zany ka, zany ity efa nan efa nanana anazy. Écoute, écoute, écoute. Fa nga io? Ty. Andraso aloha prof. Tsy Ikoto ny anaran'io ka. Eh. Aza manelingelina ianao an. Ty dobo feno rano ty an, dia nandalo fahasahiranana satria tany amin'ny faritra atsimo, dia tratran'ny haintany dia ritra le rano. Dia dia aiza ny trondro? Eny ka ianao ve aloha mba misaina kely? Dobo ritra ve hisy trondro fa dia mikirany sisa ireny tavela ireny. Tena puissant, tena puissant, tena mahery ianao e, tena miarahaba e, Koto kely a, tena mahery, sady tsy hita eritreretina mihitsy zany, zany philosophie ao anatina zavatra ataonao zany, za zany aloha manaiky mihitsy e, manaiky mihitsy e, ty zany zao rano trondro kirany sisa no mi-reste, ary to misy Marc, Marc Dipogé. Ouais, ouais. Merci. Tsara tompoko. Zay zany le izy ramose a, le izy zany a. Ty za zao ny vidin'ity ohatry ny io zany 2000, dix mille. Ah? Dix mille io a. Aza atao zany le tableau, aza atao zany le tableau ramose a. Dix mille io. Mafy ange io e. Dix mille hoa, dix mille io. Zay zany, zay zany izy ramose. Dix mille euros. Isika iray, isika Telma, isika koa 038. Hitanao teo, Torake, natolotr'i Nirimage.